Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Tantara nosoratan'i Raja Jean Rivo, Hevitra mandrava fihavanana. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara, I Olosy Liva ary i Vanintsoa, miaraka amin'i Rakoto, Faly, Sinèse ary Bruno. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Ndry! Ary inona koa ty mampime be an-dry e? Ah, ny zanakao e! Fa i ndry angaha tsy zanako e? Hilaza re ry neny ny tiako lazaina. Ka inona ny zavatra mampime anao aminy e? An? Ka ty grevy grevy lava ty ka! Mba manana ny antony izy fa aza atao an'izany e! Ka antony tsy mandeha mankaiza izany ry neny a! Ny sainao kosa angaha no efa nivily lalana ka miriorio amin-javatra hafa amina tsy eritreretiny akory? Ze iray ary zay no diso lalana e! Huh! Aza mitompo teny fantatra ianao ry manana fa sarotra ange mamerina amin'ny tenany ny vava avoaka e! Humm! Iza koa no hanao tahaka an'ireo mpianatry ny oniversite ireo? Maninona anao nefa izay fihetsehana ataony e? Manohintohina ny asanao angaha? He! Manohintohina ny asa mandrara tsy handeha tokoa izany ry Neny a! Mitaky ny zon-dry zareo ka tsy mba rariny ve izany e? Sa apetrako amin-dry kosa ary ity fanontaniana ity e? Inona koa no fantatry Neny amin'izany nefa e? Amin'ny asan-dry mihitsy ny antefan'ny fanontaniana ka henoy tsara e! Ee, hoe ahoana ary e? Raha ohatra ara ka karama na tombontsoa mifandray tsara amin'ny karaman-dry Amin'ny asa ataon-dry io izany e! Tsy azo mandritry ny 3 volana raha kely indrindra. Dia ahoana? Dia hanaiky ve ianareo mpiasa fa tsy hitombina? Ah! Fivelomana izany ko! Ahoana moa no tsy mba taitra? Hay! Mba mahatsiaro marary ihany ny fo. Mazava ho azy. Ka aza dia manao vain-drahalahy tsy marary retsy a! Ka ho bongo mason'ny nahana io nge izy raha mitohy io fitokonana io e! Satria izao, ho tapaka mbamin'ny bourse, ary ny fianarana koa tsy ho vita fa dia hikatona ny oniversite. Dia izany no mahafaly an-dry raha mba mitolona ny anadahin-dry hanomezana ny zon'izy ireo. Tsarovy koa fa tsy ho an'ny mpianatra irery anie fa hatramin'ny mpampianatra mihitsy koa e! Ze ho an'ny olon-kafa any ve no arovanao e? Nefa tsy misy hiditra ato an-tranonao akory izany. Satria zanako no ao anadahin-dry. Ka tsy mba malahelo azy ndry fa faly amin'ny fahavoazany e! Ee, ny ahy an, ny asako ihany no fantatro. Tsy adala akory ny fanjakana mijoro manao izay mba ho afany amin'ny fiheveran-draharaham-pirenena e! Tsy manohintohina ny asan'ny mpitondra aho fa fa kosa mba mitsinjo ny hahazoan'ireo ankizy ireo mpianatra ireo efa ho tafita ny anjara toerana eo amin'ny fiainan'ny tanindrazana e! Za indray ry Neny a, tsy te hahalala an'izany fa ny fantatro dia mandeha tsara ny asako a satria efa mba manampy tsara ny orinasa misy anay izany ny fanjakana e! Ka ny ndry izany le hoe après moi le deluge, izany hoe tsy miraharaha ny hafa fa rehefa azoko ny ahy dia eo nareo. Eh eh, ze ilazan'i Neny azy ry Neny tsy maninona fa ny ahy dia manao ny asany tsara ny fanjakana misy eto amintsika, zay ny fantatro. Sa ianareo momba izany manao anareo tsy ho tratry ny aloka? Na aloka inona na aloka inona tsy atahoranay izany ry Neny a! Ka tsy atahoran-dry koa izany raha izahay ray aman-dreny no mba mananatra? Ka ny fiainanareo taloha ve no arahana tsy ho very amin'izao fotoanan'ny fanovana izao? Antra? Aleo mba hanana ny zo hitondra izay tanora e! Izany ange izao no maminay e! Eh, midika izany fa tsinontsinona izay e! Izay eh! Aa, tokony hipetraka amin'ny maha lehibe anareo nareo an, fa tsy mitsabatsabaka amin'ny fiainanay tanora, f'efa malalaka izao. Ka ny hananarana anareo ange anaka ny hahasoa fa tsy ny familiana anareo hanao ratsy e! Ary zahay koa raha manao an'izany. Tsy mandidy be fahatany fa mba mihevitra ny hanajanareo ny ray aman-dreny. Ka ianao ange no manangana ady amiko eo e! Za indray ve anaka no manangana ady raha mba manoro anareo ankizy ny lalana tokony hizorana an? Mananatra nefa nahoana no manakana anay amin'ny zavatra tsara tianay ho arahana e? Ka ny zavatra miseho rehetra ze heverin-dry hoe fandrosoana na fanovana ho amin'ny antsoin-dry an? Ka ny olona nanao ampihimamba ny harem-pirenena indray ara ve no ataonao hoe tsara e? Hein? Sao dia tafahoatra loatra ity ady hevitritsika mianaka fa fampitandremana ihany ny ahy sao dia tonga ny ampitso maraina tsy azakandry ny fihiratan'ny masoandrom-pandrosoana izay vao hitapi-maso tsy jamba eo na hanao ohatry ny vorombe autruche ka rehefa misitrika aloha dia hoe miery izy nefa ny vatana iray manontolo miharihary eo. Ee, ahazoany izay tianao fa avelao aho hipetraka amin'ny zavatra tiako arahana e, fa izay ny safidiko. Eny e, manana ny asanao tokoa moa ianao ka dia mirehareha amin'izany. Ny tokony ho fantatrao anefa dia tsy izay arahanao hevitra amin'izao fotoana izao no anahitanao izany fa ilay tsy tianao ka aoka mba hieritreritra e! Fa angaha natao ho an'olon-drery ry Neny ny fahefana fa tsy hifandimbiasana? Ka n'iza n'iza tonga eo samy manome asa hiveloman'ny vahoaka. Fa tsy dia natao ho tompoina akory izy na lelafim-paladia ka rehefa tsy tiam-bahoaka dia tokony hipetraka amin'izay. Dia ny tianao izany no lanin'ny vahoaka an? Sao dia hanenenanao ity vavanao ity e! Ka hianjera aminao ny rihatra raha mivadika eo ny rasa. Ee, tsy raharahako izany ry Neny na hivadika biby aza fa ny tiako dia tiako ihany. Zakaiko izay hanjo ahy fa tsy zazakely intsony aho. Tsy matahotra ny tody izany ianao? Ataoko ahoana moa raha ianao no hiantso tody ho ahy e? Eny ary anaka, tsy miantso izany ho an'ny zanako aho akory ka, fa anareo ny anareo rehefa tsy mety ny hanarina ange nareo e, ka na eo aza ny alaheloko dia mitsodrano anareo mandrakariva aho aleo halasana e. Mba zay ahay no tokony ho teneninao ry neny. Ô Razafy a! Ahoana e? Fa aiza ianao izany e? Ato an-dakozia fa ho aiza e? Ka hono aho, efa masaka ve ny sakafo efa tena noana revo mihitsy ange izany? Inona no mahanoana anao? Tsy asa tsinontsinona ataonao fa miriorio fotsiny ihany ka rehefa reraka dia mody. Ka inona fotsiny ary no ataonao ato e? Mba manana ny zaitrako itadiavam-bola koa aho e, fa tsy dia hoe nikarakara lava ny olona miriorio tsy manana asa e. Eny e, adidinao izany ka tsy hifanampy mihitsy izany isika aminao? Ny nangatahanao ahy tany amin'ny ray aman-dreniko izany ataonao mpanompo sy mpamokatra zaza, fa ianao indray no hovelomiko fa tsy hanao n'inon'inona. Hum. Aza mba be vava tahaka izany ianao sao hahita raharaha amiko eo Razafy a! Ka oviana ary moa no tsy mahita an'izany ato an-trano e! Fa dia odia tsy hita sy leferina ny vono sy ny vava ratsy isan-karazany ataonao ho fanajana ny tokantrano e! Ka raha azoko tsara anie dia za zany no tsy mihevitra ny hamelona anareo raha araka ny teninao a! Mihevitra izany ve ianao ka mirona amin-javatra tsy hahasoa anao fa varimbariana foana amin'izay hita fa mamotika ny fiainan-tokantrano a! Mba amboary kely Razafy ny teninao a! Sao dia ahitanao loza ka any an-tranomaizina ny hiafaranao a! Miady amin'ny ratsy re aho Radona fa tsy mampaninona ahy izany ah! Avelao hanagadra izay te hanao an'izany fa tsy maintsy miteny ny zava-misy aho. Raha hendry ny fitondrana misy dia tokony hanaja ny demokrasia sy ny zon'olombelona e! Hay, ka sahanao izany ny hiziriziry amin'izany hevitrao izany a! Sahako izany na hitondrako hirifiry amin'ny fiainana any amin'ny am-ponja any aza e! Hum. Tsy hilelaka anareo mihitsy aho fa aleoko mitozo manao an'ity zaitra keliko ity sitrana ahy na dia sakafo fotsiny aza, toy izay hangalatra na hiriorio toa anao io. Ka ny hevitra arahanao mihitsy ange no nahatonga izao tsy fananako asa izao Razafy e! Hitanao izany? Lainga hatrany no afafinareo ato an-trano. Ny teo aloha aza nanome ny asa, hodiana tsy fantatra izany fa avariny aminy indray ny ratsy. Ka izany no marina ko inona indray ary? Ka omeo àry ny valin'izao fanontaniana apetrako aminao izao e! Edrey, aza matahotra ianao fa hovaliako foana izany e! Andron'iza moa no nahitanao asa namelomanay hatramin'izay e? Ny tamin'izany toeranao izany dia comptable ianao tao amin'io orinasa io ary isan'ireo mpiasa nahafatra-po ny tompony. Ankehitriny, aiza izany amin'izao fotoana irinareo izao e? Ka mbola ho avy izany e, mbola ho avy. Ka ho avy rahoviana e? Hiandry ny hahafaty antsika tsikelikely? Hum! Misaotra an'Andriamanitra aza vao mbola misy an'ity zaitra keliko ity mba tsy hahafoana ny sakafo ato an-trano ato. Fa angaha kosa tsy manampy anao aloha i Manana e? An? Manampy amin'inona koa izy? Mitovy saina nareo mianaka, manantena ny tsy misy. Ary vao haingana mihitsy aza no nifamaly teto noho ny fiarahanareo mianaka amin'ny hevitra tsy mamokatra. Aa, izao mihitsy Razafy a! Aleo ajanoko eo iny resaka iny sao hahatezitra mafy ahy eto anao ka ein! Ka mba mahatsiarova saina ary e! Aa, fa zao e! E, ahoana indray? Mba. Manao ahoana aloha ny adinareo sy Manana tato izany e? Satria ohatry ny mitaraina mafy mihitsy izy tamin'ny nataonao azy izany honko. Hitanao amin'izany ary fa lainga maro isan-karazany no aheninareo, rehefa miteny amin'ny saina mahitsy sy ny rariny ny olona dia mbola lainga ihany no afafy. Izany ange no ataoko hoe fitaka sy lainga no mameno ny sainareo rehefa tratran'ny marina nareo e! Ee, ka misy zavatra tsy rariny kosa hono nataonao ko, ary niafara tamin'ny fiantsoana tody mihitsy aza. Hum! Hitanao izany, fananarana no nataoko an, satria tsy tiako izy hidikiditra amin'ny politika tsy tokony harahany iny, sao hanimba ny asany. Enao ty efa tsy mampidi-bola, ka raha rava eo koa ny asany, dia ho inona no hanjo antsika? Ka ataonao ahoana amin'izay tiany harahana any ary izy e? Andrasana ho kila hotohoto tanteraka izany ny fiainantsika mianakavy vao hihevitra ny hitodi-doha amin'ny ara-dalàna? Ary ianao koa dia isan'izany raha izao fiarovanao azy izao no heverina e! Ka zanako ange iny e! Nahoana no tsy arovako? Mazava izany fa miray tsikombakomba amin'ny ratsy nareo e! Aa, aza miteniteny foana ianao Razafy a! Aleo mba ry zareo tanora no hifampitondra eo indray aloha dia ho hita e! Hifampitondra sy ny hivarina any an-kady ein! Tanora daholo koa ange ry zareo ao amin'ny université ireo e! Kanefa nahoana no mitokona nareo vokatry ny tsy fahaiza-mitantana? Hum, tsy hainareo mihitsy izany ny atao hoe politika raha izany ko! Taloha ianao tsy nieritreritra an'izany fa ankehitriny miana-kendry anara-drian-drano fotsiny nefa tsy toerana, tsy asa azonao fa ny kely anananao teo aza foana, tsy misy fa rava. Hum, ô Razafy a! Sao dia mba ahitanao loza ity vavabenao ity an! Tsy aleo ve migadra ny fahamarinana toy izay velona arahana alahelom-bahoaka ka enjehin'ny eritreritra lava eny? Miangavy anao Razafy a! Ajanony ny fanaratsiana fa sao dia hiantefa aminao ny fahatezerako a! Asa! Raha sahanao moa ny hamono ahy indray toy ireny taloha ireny, sady efa fanaonao koa izany e! He! Ny anareo no mpamono olona fa tsy izay e! Azafady ry Ngaradona a, fa nareo anie no nifamonovono tao mba hanenjehana ny tsy manan-tsiny e! Fa inona izao ifamalianareo izao e? A? Mangina fa aza miditra amin'ny tsy tokony hidirana e! Hum, kosa ry dada a! Manan-jo mba hiteny izay fa tsy hijery fotsiny loza mety hitranga. Mangina anaka fa aza mamaly azy a! Manajà ny rainao fa io anie no nahatanao masoandro e! Eny ry neny a! Noho ianao dia hangina aho aloha, nefa tadidio kosa ry dada fa mbola hihaona eto ihany tsika ka aza manapatra amin'ny maha ray anao tsy azo valiana ianao. Hum, lasa ialahy mandeha any e! Ny fianarana no ataovy tsara raha hendry ialahy. Dia tokony tsy hitokona ihany koa nareo fa mba ny fianarana no ataovy foana. Faly mahita an'lah vao maraina indray letsy ah. Eh, manao ahoana bako? Salama tsara ihany aloha hatramin'izao fa elah manao ahoana? Ohatray en forme ka. Ah, ka manao ahoana ny havizanana vokatry ny tolona? Eh, tsy hita lesy ry bako a. Rehefa tiana hono ny tafita dia tsy maintsy miaina amin'izao aloha tsika e. Aleo samy hiziriziry eto aloha izany ko. Hum, amiko aloha dia tsy te hahalala afa tsy ny mitaky ny zoako izay ihany no fantatro ry bako a. Marina ny an'lah e. Saingy misy amintsika mpianatra eto ange mbola mihazohazo tsy manara-dia maro e. Asa na tsy mazava aminy ny zavatra takiana na amin'ny ankilany no irehan'ny sainy bebe kokoa fa hahatafita an'izao tontolony izao. Ka samy manana ny heviny lesy izy ity a! Nga hita tsony e? Zao aloha tsy misy ry laza a! Ah, manana sori-dalana tsara angaha ialahy sa ahoana? Betsaka ange ny lalana e! Zany e? Fa izay hahatongavana haingana any tanjona ihany no mendrika. Ka tsy ho tafita mihitsy tsika raha mbola misy misabaka sy mibahana e! Indrindra moa fa hoe. Misy inona ao aminareo no dia manao tahaka izany dadatoa e? Hum! Ady no misy eo ry Bako a! Neny mba manaraka ny tolona ataontsika ihany satria mahatsapa izy fa misy zavatra tsy mety amin'izao lalana izorantsika izao. Ah, izany mihitsy. Dada anefa miziriziry amin'ny heviny fa mbola mandeha tsara hono ny fiainana. Ah, mitovitovy ange izy sy Dada raha izany e. Izany ve? Saingy Dada moa dia tsy eto no sady mpiasam-panjakana ka asa na mba matahotra ny ho voasazy dia mba manao fihatsaram-belatsihy eo. Ka tsy aleo kosa ve mba manao an'izay toy izay tena hita fa manohatra ny tolona ataonay mpianatra mba hoe mitady ny tombotsoa? Ka izay aloha e! Ka izay hitanao hoe ianao ve no tsy manan-javatra ho takiana intsony satria efa lehibe ka ny ankizy mbola ao an-dalam-pitadiavana ny azy indray no sakantsakanana amin'ny soa tokony ho azony? Marina aloha ny an'lah e! Fa matetika ihany koa nge misy ny ray aman-dreny tsy mahatsapa izany e! Sarotra anefa no hitsara azy fa avela. Mampivadika adona efa anti-panahy mihitsy aza noho ny fitiavam-bola be loatra e! Dia ny fihevanana avy no potehana amin'ny politika. Dia ahoana izany ny hevitr'elah? Tsy manakana ny tolona izany ry Bako a! Za koa aloha mitovy hevitra amin'lah e! Inona intsony koa moa ny andry zareo afa-tsy ny fanampiana kely eny fa ny tenany tsy maintsy mikarokaroka hahatongavana amin'ny tanjona tiako hotratrarina. Izay indrindra ange e! Aleo aloha miezaka manohy amin'ny fahaizana efa mba azo hatramin'izay ihany. Nefa dia tadiavina hotarihina amin'ny lalana tsy izy ka manjary manalava ny fianarana tokony ho efa vita. Asa aloha izay any aminareo ry Bako fa raha ny anay aloha raha tahaka an'i Dada dia tsy azo iankinana intsony io ny heviny hafahafa io e! Ary manana moa elah no manao ahoana? Hum, izy indrindra aza no tena tsy azo akisoka mihitsy ka. Izany ve? Miseho azo matanjaka amin'ny rehetrarehetra mihitsy e! Hum, sao dia mirehareha amin'ny asany ka manao azy tsy ho tratry ny aloka. Ao dia ao tokoany izany ka tsy tsaroany intsony ny. Vao mainka aza nafindra toerana? Ny anay koa ary anie zara aza mahavita herinandro ny fisotroan-dronona kely mba azony taorian'ny nikatonan'ny orinasa e! Izany ary ka! Tsy hitako loatra izay atao a! Tsy afaka hanohatra ray aman-dreny aho fa dia arahana am-bokony fotsiny ny ataony. Hum, tsy maintsy miezaka mafy tsika ry Bako hanazava ny sain'ireo ray aman-drenintsika amin'ny heviny tsy mamokatra io a! Enga anie ho tonga saina tokoa ry zareo fa tena any amin'ny faran'ny firenena mahantra indrindra isika izao. Hum, aleo aloha iny resaka iny fa mbola ho tohizana ihany aoriana e. Ka ho aiza ialahy izao? Fa angaha tsy tsaroan'i lahy e? Anio anie no anambaran'ingahy rekotera ny sori-dalana manaraka e. Hay tokoa moa! Andraso kely ary fa misy zavatra karakaraiko kely fotsiny dia hiaraka isika e. Ody e! Ody ny aty e! Ah, Andriamatoa Tiana, mandrosoa ianao. Eh, handroso tokoa ry se. Eh, ka mahazaho toerana fa. Ah, eh, misaotra indrindra. Eh, ka manao ahoana daholo nareo aty? Hum, tsara tokoa fa ianao manao ahoana? Ela ela izay tsy nahitana anao taty izay a! Nga hita e, tsy tsara tsy ratsy io e, zay aloha ny azo ilazana azy zoko. Fa nahoana no tahaka izany? Narary nga sa? Aa, tena salama tokoa raha ny ara-batana fa any amin'ny saina amam-panahy sy ny tsy metimety e. An? Zany ko. Ahoana indray izany? Raha azoko tsara be eritreritra sa? Aoka atao hoe zay e. Hum, fa ahoana aloha azafady e, ao ve i Neny Razafy zay? Eh, azafady kely ary mba miandry kely ianao fa hiantso azy aho e. Eny e, azafady indrindra fa ohatran'ny hoe nanahirana ko. Ah, tsy maninona ka. Neny ô! Ahoana izay anako ô? Asa raha mba afaka hidina kely ianao fa misy vahiny e. Hay! Ho avy aho fa hamelatra kely an'ity drap ity fotsiny aho e. Ie, ho avy izy Andriamatoa Dina fa mba miandry kely minitra vitsivitsy fotsiny ianao. Hay, eh, misaotra ry se. Miala tsiny ary aloha fa ilaozako kely ianao mba hiomana hivoaka kely aho aloha e. Aa, tsisy tsiny ry se a, ndao ary e. Ah, ndray! Arahabaina tonga soa aty aminay Andriamatoa Dina Ie, a! Dray! misaotra indrindra tompoko, misaotra e. Ah. Hum, ka manaona daholo nareo aty? Ah, salama tsara anaka fa ianao no manao ahoana hatramin'izay tsy nifankahitana izay? Sa saika tsy tsaroana intsony ny lalana mankaty aminay eh? Ah, eny e, tsy very eo an-tsaiko mihitsy aloha e, fa mba ao koa ny anton'izay fahanginana izay e. Fahanginana avy amin'ny tsara ve hono sa avy amin'ny ratsy e? Euh, tsy hilaza ny hoe tsara aho nefa koa tsy dia hoe tena ratsy e. Hein. Hum, fa ohatran'ny mba mampalahelelo kely ihany raha jerena amin'ny ankapobeny e. Malahelo izany ianao io izao? Euh, eo eo ihany angambany e. Hay, ary aoka aloha ary rosoina fanalana hetaheta kely ianao fa tsy ho jerem-potsiny eto e! Hum, aza dia misahirana anie ry Neny e! Aa ka! Mahatsara anareo fotsiny ange dia mba mamangy fa mba ao ny alahelo e! Eny e, misaotra indrindra anaka, ary ny fanalana hetaheta no heverinao ao hanahirana ahy dia tsy misy izany. Faly aho za mahita anareo mahatsiaro e! Eo kely vetivety ary aloha ianao fa hanao an'izay aho e! Eny ary e, ndeha ary tompoko ô! Hum, ka ahoana izany ry Monsieur Dina? Toa tsy hitahita intsony mantsy nareo ko. Hum, ka teren'ny adidy eo amin'ny asa dia tsy afaka mikosoka ry se. Sambatra nareo mbola afaka manao ny asa fivelomana ihany ko. Hum, fa ahoana ohatran'ny lasa lavitra ange ny sain'i se izany e? Nefa ange dia tahaka ny mpiasa rehetra ihany aho fa tsy dia hoe inona akory ry se fa. Ka ianao mantsy manana toerana ambony ao ka tsy mahatsiaro loatra ny fijalian'ny mpiasa madinika indraindray ko. Hum, aza dia manao an'izany ry se a! Io nge rehefa samy tia ny asany, tsy mikasikasika zavatra hafa dia minoa fa tsy hisy hoe mpampiasa handroaka fahatany ny mpiasa ao aminy izany e! Eny e, fa na izany na tsy izany, Tsy nahasakana ny fianjeran'ny orinasa noho ny toe-javatra ankehitriny ange ny fahaizan'ireo mpiasa aman'aliny tao e! Humm, hazavao ry se fa ohatran'ny tsy azoko nge izany tian'i se ho lazaina izany e! Ka noho ny hetraketraky ny mpanao politika ihany e! Dia efa mahatratra any amin'ny telo na 40 any ny mpiasa very asa amin'izao fotoana izao. Humm, tena marina aloha ny an'ise e. Tena miray hevitra amin'ise amin'izay saingy ataona fa dia izay nge ny iainantsika amin'izao fotoana izao e. Ka dia mila fanarenana be dia be mihitsy ny lafiny toe-tsaina fa raha tsy izany dia Isika no firenena tena mahantra indrindra. Ka izany indrindra no fototr'izao fitokonana izao mba tsy hitaran'ny loza mety hanjo ny firenentsika. Eny e, izay aloha e. Fantatro tsara satria za ange manaraka isan'andro ny toe-draharaham-pirenena e. Ie, ka inona moa izany no tena tianareo hatongavana amin'izany ka? Ka izao e, voalohany aloha tsy mikasika an'izay politika izahay fa mba mitaky ny zonay. Faharoa manarakarak'izay mitaky ny zon'olombelona. Ary fahatelo, mitaky ny hanorotana ny vatsim-pianarana. Efa midangana loatra mantsy ny vidim-piainana. Ary farany, miray hina amin'ny vahoaka malagasy very asa mba hiverenan'ny orinasa niasany hahazoany mamelona ny ankohonany e! Eny dia mampahery anareo izay ry se a! Fa na ny orinasanay koa aza ange e! Mety hikatona rehefa tsy mandray intsony ny avy any ivelany e! Hum, ajanontsika kely angaha ny resaka Monsieur Dina fa mbola hamonjy ny namana mitolona aho. Hay, eny ary fa dia manaraka indray izany e. Ie. Azafady fa nangina irery tato ianao anako ô. Ah, tsy nangina akory ary neny fa mba nisy an'laza ange teo e. Hay, nataoko fa efa lasa ela ange izy teo e. Ah, vao teo tokoa izy ka. Fa izany hoe lasa namonjy ny namany any hono e. Hay, hay, reto ary aloha ny sakafo maraina e, ka dia mahereza mihinana anako ô. Ohatray ry neny ô. Dia efa ampiatanao ery nge za Ka efa toy ny zanaka ato an-trano anie ianao fa aza mihafahafa re. Eny ary ko, eh, ka avia ary ary hisakafo e. Ataovy re ry Dina dia izany efa avy teo izay e. Eh. Nefa tsy maninona fa hanandrana kely ihany aho mba tsy hampihafahafa anao ary. Eny ary e. Fa hono a. Nga tsy mba niresadresaka aminareo i Laza hatramin'izay ka? Miresaka izy ka, fa ny tolona ataony no mazàna teneniny. Hum, ka raharaha tokoa izy ity ko. Raharaha mihitsy. Ratsy ihany ny politika raha tahaka izao no manjo ny firenena ka. Marina. Angaha hita e. Hum. Fanavaozana no dradradradraina nefa fijaliam-bahoaka no vokany. Izany ange ry Dina no mahafatifaty an'i Manana e. Eny tokoa. Hum. Fa Aiza tokoa moa izy iny izao ro ny Neny Razafy? Eh! Lasa namonjy an'izany fivorian-dry zareo tanora mpanao politika izany hono izy e! Eh! Hum! Ka raha lala-mahitsy sy marina moa izany tsy tsara ve izany fa ny ahiako ange ry Neny dia ny hoe hivily any amin'ny lalan'ny fahaverezana ry zareo e! Efa nitenenako azy izany kanefa moa hum! Hevitra tsy mifandray ka dia ady no niafarany e! Ka very ambamin'ny fanajana ray aman-dreny anie ato e! Izany e? Hum! Dia mba ahoana hozy izy Dada Radona amin'izany ka? Eii! Dia tsy mba manipitsipy anatra amin'ny kely akory ve izy? Mahamenatra ahy anaka ny hiresaka azy aminao, sady ny tokantrano rahateo tsy hahaka fa raha i rangahy no antenaina dia vao mainka ary izy manaporisika an'i kalakely hiditra amin'izany politika izany a! Ka sao dia mba misy tombontsoa azony avy amin'izany kosa ary ko? Tombontsoa inona re anaka no azo eo a! Ny asa aza very ke! Isan'ireo orinasa mikatona koa nge misy azy e! Nefa efa mba akaikikaikin'ny fisotroan-dronono ihany ange izy iny e! Hay, fa firy taona sisa ka? Dimy angamba izay sisa raha tsy diso aho dia. Hay, mampalahelo tokoa izany ry Neny ka. Sady tsy vitan'izany fa miady foana ange izay ato noho io politika io e! Ary izy mianaka no iray tsikombakomba amin'izany e! Eh, ka fifanakalozan-kevitra moa ny antsika mianaka e! Ka azafady fa ohatran'ny tafiditra amin'ny raharaha tokantranonareo tsika ko. Aleo ajanona eo iny fa ny tiako hiaviana hoa dia ny amin'ny manana e! Hey, miala tsiny koa hoa fa toa tafahoatra koa ny teniko noho ny alaheloko ny fiaraha-monina ato an-trano ato re ka dia tohizo ny resakao e! Eny e, ohatran'ny manohy kely ny teninao aho fa io moa ny politika samy manana ny azy e! Toa mila hanimba ny firaisam-pirenena mihitsy hoa raha ohatr'izao ny fizotrany ka. Marina izany e! Fa eny e, aleo hipetraka io iny fa ny tiako resahana hoa ry Neny dia ny amin'ny manana. Eny e, tohizo ilay teninao ary e! Ka ahoana ihany ry Neny ny amin'ny manana? Toa ohatran'ny hita mivily lalana mihitsy mantsy izy hatramin'izay nidirany amin'ity resaka politika izay ko, indrindra fa ny amin'izao fotoana izao. Hitako tokoa izany anaka nefa tsy hiditra amin'ny raharaham-pitiavanareo aho sao hanimba ny fifikasanareo ho amin'ny lalindalina izany e! Ka izay indrindra ange no tiako hazava ry Neny e! Satria. Efa mba nanao izay takatry ny saiko hikolokoloana ny fitiavanay ihany aho, ary niady mafy tamin'ny PDG mba hoe mba hoe handraisany amin'ny manana ahy aso aminay, nefa. Mba azonao tantaraina àry ve ny fiaimpiainany any am-piasana any e? Eny e, tsy dia tsara aloha raha araka ny fijery azy amin'izao fotoana izao e. Fa ahoana anaka ô? Ka hatramin'ity fitondrana vaovao ity nge dia ohatry ny mirehareha be mihitsy izy e. Andray. Ohatry ny matoky tena fa hoe manana ny marina foana eo amin'ny fiadian-kevitra rehefa mba misy fivoriana miaraka amin'ny lehibe ireny. Tsy mihaino ny hevitry ny besinimaro mihitsy izy izany e! Dia aleo tsorina neny fa izany mihitsy no tena miseho e! Ha! Loza! Hum, ka hatramin'ny PDG avy aky no anaovany teny mahery raha vao tsy mifanaraka amin'ny hevitra asehony e! Andray! Ny zavatra resahana amin'izany anefa dia ny mba hoe hananana tombontsoa iarahana. Mahagaga ny hananany an'izany toetra izany ka! Ka raha atao ankapobeny ny resaka dia ohatran'ny hoe tiany hanaraka an'ity politika vaovao ity ny daholobe mba hoe hanamora ny fitondrana angaha? Asa? Izany ve ry Dina? Izany no zava-misy ry Neny Razafy a! Loza! Ka tsy hitako intsony izay fomba hoe hanitsiana azy e! Za indray aza ange no anaovany teny marary sy eny e, manompa mihitsy aza indraindray e! Inona no fantatrao fa tadiaviny amin'izany e? Izany hono no tadiaviny hoe ho esorina eo amin'ny toerako aho fa manelingelina azy tsy hoe ankatoavan'ny PDG ny teniny hono e! Raha izany dia tiany ho entina amin'ny sangany koa izany ny lehibenareo ko! Hum, dia asa re ry Neny Razafy. Nefa ianao no mba nahitany an'io asa io anie e! Ka tsy te hahalala an'izany ange izy ry Neny amin'ny fiheveran'ny tenany hoe manana ny marina e! Huh! Ka eo indrindrindra izao no mahatonga ahy ho eto aminao hoe sao dia hisy fivadian-javatra ary ka tsy hifanaraka intsony izahay roa e! Hum? Eny e, hiezaka aloha hanitsy ny diany e! Ka samy hery aza isika mivavaka e! Eny e! Tiako izy ry Neny Razafy ary za no mbola elako nenina, sao mantsy efa any an-tokantrano vao hanao ny hadalaniko, ka izay no tena tiako hoe ho sakanana mialoha dieny izao izany e! Efa henoko izany fa mbola hiresaka izay mianaka e! Na za aza ange anaka dia tahaky ny tsy reny niteraka intsony aminy e! Ka zany retraretra izany ry Neny Razafy no tsy maintsy ovana e! Eo ange ho vao mainka loza raha hoe tonga any aminy koa ny tsiny ray aman-dreny e! Izay mahasoa re anaka ataon'Andriamanitra e! Eny ary e, zay aloha ry Neny Razafy fa dia misaotra indrindra tamin'ny sakafo maraina. Eh, tongava nofo re anako. Ô ry manana a! Ahoana izay ry Neny a? Avia te kely ange ianao anako ô! Re, fa ahoana e? Mipetraha kely aloha fa misy resaka atao aminao e! Resaka inona koa no lazain'i Neny e? Mbola manasa lamba ange izaho io izao e! Hay, tonga teo Dina omaly. Ka asa na fotoana efa nifanaovanareo na tsia. Dia ianao moa tany amin'izany fivoriana izany nefa tsy mba namela hafatra akory ka tsy hitako izay nolazaina taminy. Eny e, marina izany kanefa tena mila ny maha eo ahy ilay fivoriana ka tsy afaka niandry azy teto aho ko. Kanefa dia miantoka ny ho avin'ny tokantranonareo ange izany e! Koa nahoana no tsy mba nampandeferina kely ny tany e? Na asa na mba hoe nomena olon-kafa handray andraikitra dia mba niverina namonjy azy ianao? Fa mbola mihoatra lavitra noho izany ange ny fahasoavana ho azoko ka raha vao tsy tonga aho dia ho foana daholo izay tokony ho ahy e! Dia atakalonao io politikanao io ve ny ho avinao e? Ndry! Fa angaha heverinao ho kilalaon-jaza izy ity ka atao an-kandasitra e? Fa rehefa nidirana dia mitohy hatramin'ny farany. Mba mananatra ihany aho sao dia tsy ho zakanao anie ny fiantraikan'izany any aoriana any e! Tsy aleo ve mipetraka tsara amin'ny asa aloha dia efa nampidirana ny dinanao io ary ny zava-dehibe dia izy efa vonona ny hampakatra anao ho vady? Hum! Ho hita eo foana ry neny ze vady zany a! Fanerena mananontanona ny hiditra ato an-trano aloha zao zay no tena mahamaika. Harena azo avy amin'ny halatra sa fisolokiana ohatr'izany? Hein! Na koa hoe fandrobana fananan'olona no entina mirehareha rehefa avy eo hein! Aza miteniteny foana ry neny fa sao dia hanahirana a! Ka na hanahirana ahy na tsia dia izany ny marina e! Samy mahita maso sy miaina amin'izany ange isika izao e! Laingalainga, herisetra mahatsiravina, tsy fahafaha-miteny, fanagadragadrana tsy amin'ny rariny sy ny sisa sy ny sisa. Aa! Ok izay ry neny fa atao ohatran'ny manirikiry any ny miresaka aminao ka! Ny zavatra tokony ho fantatrao dia efa mandray andraikitra amin'izany zavatra rehetra rehetra lazainao izany izao ny mpitandro ny filaminana. Ekeko koa fa nisy izany teo aloha rehetra nifandimby e! Nefa tsy dia nanao ohatran'izao loatra ka! Ka izay tompon'andraikitra teo aloha nge no nahatonga an'izao fisavoritahana izao e! Ok atao hoe marina ny anao na dia tsy nisy aza. Ka aminao, ny toavinao ankehitriny izany no nahitanao io asa tsaranao io? Ndry! Izay nge ilay atao hoe continuation de l'Etat e! Na fanjakana mitohy, ny asako teo aloha mitohy hatrany. Hay! Ekenao izany fa ny tsara ny teo aloha matoa tohizana an! Aza dia miteniteny foana re anako fa mahamenatra e! Fandravana ny asa vita sy famerenana ny firenena malagasy ho amin'ny fahantrana satria efa mandidona koa ny fiverenan'ny fanjanahana vaovao ataon'ny vahiny e! Hum! Dia milaza aminao aho fa mifanohitra amin'izany no ho hitanao atsy ho atsy satria fanovana mahery vaika no atao izao. Tsy dia afaka hifandefitra be aminao aho anaka fa samia ho ela velona isika ahitana ny marina e! Eny e! Ary inona ihany re izao ifandiranareo mianaka ato izao e? Fa ahoana e? Aa, manitsy ny lalana tokony hizoran'ny zanakao aho rangaha a! Atra, fa ahoana kosa hoa? Ianao izany mihevitra fa ratsy ny lalana arahany amin'izao fotoana izao? Tsara ve ka efa latsaka an-davaka mangitsokitsoka ny firenena ka tsy mbola mahatsiaro tena ihany nareo a? O Ramatoa Razafy a! Sao dia hampigadra anao izany teny izany raha nivoaka any ivelany any a? Firifiry moa ny olona nigadra sy novonovonoina tamin'ny 1947 noho ny fitiavana tanindrazana? Fa ankehitriny efa tany mazava ve dia mbola ampiharina amin'ny firenena malagasy ihany izany hoe tsy fahafaha-miteny izany? Hum, dada koa no te hifamaly aminy oks. Aleo izy ho voan'ny ataony eo e. Hum, marina tokoa ny anao anaka. Aa dia anao ny anao Ramatoa Razafy raha misy mitory anao amin'izany a! Ee. Efa nanaiky ange aho e! Ka tokony hanova fihetsika izay rehetra mitondra eo rehefa tsy lanim-bahoaka ny ataony e! Aza be fanakianana eo ry Neny fa raha tonga tokoa ange ny loza ka tsy ho voasakanao ny fiantraikany e! Raha ny loza no lazainao anaka dia efa ao anatiny mihitsy anie isika izao e! Ka raha ianao no hanampy tosika an'izany sy hanao izay hisamborana ahy dia tsy hampaninona ahy mihitsy ny hihinam-bary tsy vidiana e! Hum, toa mitsontsola fahatany mihitsy ianao kos, marina e! Ka mbola ho fehezina tsy hilaza ny heviny amin'izany koa izany ny vahoaka izao an! Tsy hilaza mihitsy izy izany, hangina fotsiny! Aiza amin'izany ny atao hoe demokrasia ary e! Hum, ok izay Ramatoa Razafy a! Hita tokoa ianao fa mahery fo ary tena mpanaja ny fahamarinana. Na izany aza anefa, tsy tokony hanambanimbany ny hevi-janako ianao satria samy afaka mamoaka ny heviny hoy ianao teo ka ahoana indray ka? Hum, za koa tsy te hifamaly intsony ry dada fa olona efa nilaozan'ny toetr'andro ireny a! Izay mihitsy. Fanovana izao no mahamaika ankehitriny fa tsy ny hibodoana toerana ohatran'ireny lasa rehetra ireny. Azafady anaka fa tsy resaka fibodoana fitondrana akory no resahantsika fa ny tsy fahombiazana mitondra. Fa dia fialonana sy te hanan-karena tampoka ary fankahalana no masaka ao an-tsain'izay misy amin'izao fotoana izao. Eny e, aoka izay fa maka ren-tsofina mihitsy ny miaina anao Ramatoa Razafy a! Rehefa tsy tatonao no mipetraka ato dia any alatrano nareo mifanditsa fa tena mandreraka. Fantatra ianao fa miray tsikombakomba amin'io zanakao vavy io, nefa aoka ho fantatrao fa Tapaka mbamin'ny asanao ankehitriny noho izany politika arahanareo mianaka izany izao. Humm. Ka na eo aza ny tsy fiasako intsony mba mba manampy antsika ihany koa nge i Manana e! Fa ny zanakao lahy tsy manana asa ko inona moa no ataony eo? Manampy anao amin'ny inona koa ity zanakao vavy e? Ny zaitrako no foto-tsakafontsika ato raha ny marina no tadiavinao, ary raha hilaza indray no anaovanao teny ambadika eo dia efa mamarana ny fianarana any amin'ny université izy. Saingy sembatsembanin'ny tsy fahaiza-mitantana an'izany fianarana ambony izany e! Dada koa no te ho lany roro eo fa avelao izy hivazavaza eo e! Ka ee, mety hampisaraka antsika izany Razafy izao toe-javatra izao an! Fa dia mampitandrina anao ihany io an! Ehe! Tsy dia misy alaheloko mihitsy Radona ny hisaraka aminao raha tahaka izao no mbola ho fiainantsika fa mba mahavita tena ah! Ianao no tsy manana asa intsony! Hay! Ho avy izany raha tianao e! Fa hono hoa lesy ry lasa? Fa inona ihany no mbola tsy mazava amin-dry e? Mba tsy handehanana an-jambany amin'ity fitokonana ity Moa ve dia tsy ny fahalavorariana sy ny tsy fandoavana ny vatsim-pianarana ary ny tsy fandoavana ny karamam-piasa ihany ny anton'izao e? Bako a! Dia mbola tsy mazava amin-dry ihany ve? Fa na ny fianarana aza atsirambina vokatry ny zavatra takian'ireo mpampianatra. Kanefa toa mamaty vato ihany izany. Hany ka rehefa noana ny kibo, mivezivezy ny fanahy dia tsy mandeha amin'izay laoniny ny fampianarana. Ka isika ihany izany no atao sorona ko! Sa dia hoe raha maty aho dia matesa rahavana? Ary raha maty rahavana matesa ny omby? Za aloha tsy te handray an'izany tenin-dry izany e, fa zao no izy, tanana havia sy havanana io ka ze didia marary, ary mpirahalahy mianala ka za tokony harisy toky, zany hoe tsy tokony ho sarahan'ny politika tsika fa zay mitambatra vato ary ze misaraka fasika e! Mahatsiravina tokoa nge lesy ity fiainana ankehitriny ity e! Milaza ry zareo fa tsy miankina amin'ireo mpamatsy vola fa hoe mahavita tena. Nefa mankaiza daholo ny vola vokatry ny harem-pirenena no tsy ampandehanana tsara ny raharaha? Tsy za angamba no hamaly an'izany fa aoka izay manan-tsofina aoka izy hihaino e! Izay mana-maso aoka izy hijery ny fahoriam-bahoaka ary izay manam-pahefana kosa aoka hitondra amim-panetren-tena ka izay manam-panahy aoka izy hampandefitra ny hambom-pony e! Ka hifamela heloka ary hifankatia. Ataoko angamba fa ho voavaly tsy misy hatak'andro ny fanontanian-dry. Hum! Ary toa mahay miteny be ry nge lahy zany e! Ka tsy maintsy miezaka ry Bako a! Sitranay hoe mba henon'ireo mpanao politika izao tantarantsika mianakavy misaritaka noho ny resaka politika izao. Ka sao dia hahavoasazy antsika ange ny miteny izany e! Ka izay tsy fahazahoa miteny izay ange no tsy tian'ny firenena mikambana hampiharina amin'ny firenen-drehetra ao aminy e! Maninona no tsy ampiharina ny tena demokrasia nodradradradraina hatramin'izay? Aa, avelao any ary aloha iny fa efa tonga koa tsika e. Ody ô! Iza izany e? Izay mianadahy any ry nenitoa a! Hay ve ry Bako e! Mandrosoa retsy a! Ee, misaotra indrindra tompoko. Ary mbola maninona ho velona eo i Laza e? A? Ho avy aho fa mbola variana kely fotsiny e! Akatony ary io trano io fa tsy hiandry azy ao aho ka! Eny akia ry Bako, ka manao ahoana nareo any? Ah, salama tsara izay fa nareo manao ahoana? Eh, ato izay mianakavy mifanaritaka amin'ny politika tsy mitovy re e! Ary efa tonga ve ny rain-dry aloha e? Telo volana ange hono no aloany an'le mpiasa nanao congé cumulé iny e! Hay. Nefa araka ny henoko dia mety hoe hifindra toerana mihitsy izy io fa dada no hitana ny toerany e! Fa manao inona retsy no dia maharitra toy izany a? Izay indray aloha dia tsy mazava amiko fa raha araka ilay nolazaiko teo dia toa hoe efa maka toerana mihitsy dada. Ka ahoana ry neny e? Inona aloha no masaka ao fa tena noana mihitsy izany e? Ah, tsy misy n'inona ato fa ny vary aloha no efa masaka e! Saingy ny laoka izao no mbola miandry kely ho ritra e! Tonga eto ary nenitoa mpamangy anareo fa ela ela izay no tsy nifankahitana a! Eny e, misaotra anareo mahatsara anako e! Mahavangivangy tokoa ity kavanako. Misava kely indray mantsy ny fitokonana dia izao mamangy anareo izao. Hay! Hay dia mba hiara-hisakafo aminay izany ry ko! Fa ankoatran'izay inona ny vaovao hafa? Hum, tsy dia misy vaovao loatra aloha fa izay fotsiny saika tsy mbola hody e. Fa ahoana? Ka saika ho tohizana ny fitokonana na dia efa vita aza ny fivorianako. Kanjo moa ny komity ihany no mijanona hanapa-kevitra amin'izay hatao amin'ny manaraka. Ka nareo dahy izany tsy mba isan'izany? Hum, tsy anatin'izay fa olom-boafidy ihany ny ao ka. Ah, izany aloha ry nenitoa eo ihany fa mba manahoana ny adilahy politikanareo aty? Fa angaha tsy mba mifampiresaka amin'ny tany nareo mianadahy ireo? Antsy. Laza angamba miresaka firy amiko momba an'izany e? Ny antony mantsy anaka dia izao e, ny tokantrano ange tsy hahahaka e! Nefa ange ry nenitoa raha resaka tokony hiraisana dia ohatry ny hoe fitiavan-tanindrazana ihany izany e! Ka izao ange retsy ry Bako e! Ny zokinareo vavy a, i Manana, indrindra indrindra indrindra, ny fototry ny afo e! Dia ny fifamaliana tato an-trano e! Tsy vitan'izany koa fa i dadatoanareo koa no miaraka mandray anjara amin'izany aminy, ka eo no mahasarotra ny fandehan-draharaha e! Ary vao haingana aza dia ny fisarahana no arangarangany. E e, ka raha izany indray nge dia tokony hieritreritra tsara ry zareo fa efa sangy mihoatry ny loha izany e! Mampidi-doza ny fiainam-pianakaviana izany. Ka dadanay koa voatarika amin'io politika io ka asa na amin'ny maha mpiasam-panjakana no mahatonga izany dia entin'ny tahotra ka dia manaranara-poana. Tsy hita tsony re izy ity anaka fa dia izay mahasoa ataon'Andriamanitra e! Aleo rangaha atao any anaty any fotsiny ny fitiavana politika fa tsy hilam-banona aman'olona, hanilakilahana sy hanamelohana ny tsy mitovy hevitra amin'ny tiana. Ngah zany fotsiny ry nenitoa a! Misy mitady hamono hahafaty mihitsy. Izany hoe hanjaka tokana no tadiaviny? Amin'izay hoe hanan-karena be tampoka? Izay indrindra no tiako hiaviana. Tsy mba hiary fa dia hamaby fotsiny zavatr'olona. Hum. Ajanony amin'izay aloha izany resakareo mianaka izany fa tena efa tena noana mafy mihitsy izy izany ka. Ary mba mankaiza hoa Laza ry Neny no vao maraina be izao dia tsy hita sahady a? Mba misy fivoriana atrehina amin'izay manahirana an-dry zareo any e! Hunt! Inona moa fa tsy momba ny fitokonana koa izao izay? Tsy tokony hamaky loha amin'ny zavatra tsy momba anao ianao ry Manana a! Azy izany! Inona moa no fianarana ho lavorary amin'ny tsy fihainoana ny fangatahan'izy ireo nefa hita fa rariny? Ka tsy efa miezaka amin'izany ve ny fanjakana matoa mampiverina an-dry zareo hamonjy ny asany sy ny fianarany e! A? Amin'ity vola kely tsy mahavita n'inon'inona akory? Efa aman-taonany ange na volana maromaro no tsy voaefa e! Ka angaha ho vita vetivety kosa e! Fa mba omena aloha ny raikatra ny telo volana. Ka nahoana no tsy nomena tsikelikely fa nolaniana tamin-javatra hafahafa ho any am-paosin'ny sasany efa manana ihany e? Sa dia atao mahantra indray ny Malagasy mba mangataka lava sy handohalika eo amin'ny mpanjanaka? Hum, apetrako amin-dry ary ity fanontaniana ity e! Telo volana no tsy voaloa ny karaman-dry, fa ny iray volana ihany no omena aloha, ahoana ny hevitrin-dry? Takiko fa zoko izany ko, izany no ikaramako ko. Hay! Dia avelao hijanona amin'izay ary fa mazava ho azy. Inona ihany ary zato ifamalianareo mianaka ato izao e? An? Tsy misy miady eo fa mampiady hevitra e! Ka na tsy hilaza aza ianao Razafy dia fantatro fa mila kisa lava amin'io zaza io ianao a! Aiza rangahy ka saika isan'andro vaky izao toa hanasana vava foana ny ankiziko. Hum. Raha tianao tsy hisy izany dia mba mahaiza ianao mananatra ny ankizy mba hahay manaja antsika ray aman-dreny e! Ka tsy hitako tsinona izay fahadisoany Razafy a! Mba milaza izay heviny izy nefa ianao no manangan-tsampona eo ko inona? Dia izaho indray ve izany ny Radona no manangan-tsampona fa ny vavan-janakao tsy mba nohenoina kely akory na hoe hitanao ny hafitsony a? Hum. Avelao any aloha izany resaka izany fa mba misy hafaliam-poko tiako hatao aminao ry Neny a! Hitanao amin'izany ary manaja sy mitia anao ny zanakao hein? Satria ianao eo mpomba azy dia mampiseho fihatsaram-belatsihy izy ho derainao ka tsy mahagaga raha tafiditra ao anatin'ny harato novelariny ianao. Fitiavana ange no asehoko anao ry Neny fa tsy ny fihatsaram-belatsihy e! Raha ny toetranao teo aloha anaka dia ekeko ary naharesy lahatra ahy raha miteny an'izany ianao. Hay, fa ankehitriny maninona izy io izao ka? Aa, asa ry dada izay manahirana azy amiko a! Soa ihany ianao fa eo no tsara anay mianaka. Hitsara ahy amin'inona e? Amin'ity lainga isan'andro afafinareo? Ka na tsara aza no ataoko amin'ny fananarana anareo dia lazaina fa manimbazimba. Tsy mahalala afa-tsy ny hanameloka ahy nareo satria miray tsikombakomba. Ka i dada ange mahaleo tena amin'ny fisainana e, fa tsy baikoiko akory. Taona vitsivitsy lasa izay no novan'ny toetranao ry Manana a! Ary tsy ianao irery fa hatramin'ny rainao, ary tafiditra ao koa i ranadada toa anareo, ka ohatran'ny toa ohatran'ny hoe manaranaram-poana ka ho hita hoe mahazo vahana ery nareo e! Fa inona ity resahanao Razafy a? Resaka politika sa ny fiainantsika ato an-trano fa toa aviavy ery nge ianao izany e? Voalazanao, ary izany indrindra izao no mahatonga ny fisaratsarahan-tsaina ato amin'ity fianakaviana malagasy amin'izao fotoana izao e! Hum. Ka maninona anefa izany ry Neny a? Tsy zao izay tanora vao mba mahazo aina fa tsy hitan'ny fitondrana rehetra teo aloha izany. Raha zohiana izany ny zavatra tadiavinareo dia ny handrava ny vitan'ny teo aloha. Fa ahoana? Faharoa, nampikatona ny orinasa mba hiveloman'ireo tanora tahaka anareo ihany sy ny vahoaka mba hahazo tombontsoa tamin'izany ka mampisy ny jiolahy satria tsy manana asa, izay miisa eo amin'ny 50 eo eo. Fahatelo, iza ary avy aiza ireny fitaovam-piadiana mahery vaika entin'izy ireo ireny izay tsy tokony hananan'ny vahoaka tsotra afa-tsy ny miaramila? Ary ny fahefatra, manjary mifankahala ny samy Malagasy amin'izao fotoana ka herisetra no iainana. Hum, mba aoka izay Razafy a! Sao dia tsy ho voatelinao izany teny rehetra izany raha sanatria tonga ny loza? Mba ny fankatiavana re hiraina e! Tonga ao amin'izay teny izay indrindra isika. Hein, atao ahoana ny hifankatia amin'ny fo mikotrika fialonana sy fitiavan-karena tafahoatra ka mitondra fifankahalana, ka ny tompon-tanindrazana avy no tsy avela hipetraka eo amin'ny taniny? Hevitra avy aiza izany e? Angamba tsy ho avy amin'ny mpanjanatany intsony raha tsy diso aho an! Fa avy amintsika samy Malagasy ihany. Ka raha manafintohina anareo mpanaraka politika tsy ampiheverana izany dia oka ho foana hatreo fa manimba ny fomba maha Malagasy antsika e! Hum, ka azo ovana ange ny saina ry Neny e! Fa fivoarana vaovao no tadiavina amin'izao. Ekeko ny fivoarana lazain-dry. Hay! Fa izany ve ho vita raha mbola ho ny tompon'ny tia tena sy ny be lolompo sy ny tsy fanekena ny fihavanam-pirenena sy ny fifamelan-keloka? Ee, ny anao kosa izany hafa ndraika, ka ny olona meloka avy ve mbola hiantrana indray e? Heloka ve hihoatra ny nataonareo e? Vitanareo hatramin'ny nitifitra ny Malagasy, fa dia ny tsy manan-tsiny no nosorany ratsy ho nanao an'izany raha niaro ny fananam-pirenena izy, na jaune rouge hoy ny fiteny vahiny e! Hum, tsy fantatray izany e! Fa dia nanao didy jadona ny teo aloha. Misy tokoa ny didy jadona, nefa raha tiana handeha amin'ny lala-mahitsy sy marina ny vahoaka dia tsy maintsy natao izany hahazoana manitsy ny saina ratsy hanongam-panjakana, fa mba fampiadian-kevitra hahasoa ny firenena no atao, ary koa hampisy fefy tsy hoharan'ny mpiray tanindrazana hanaonao foana ka hanovana ny fomba malagasy ho fomban'ny any ivelany. Ka aminao izany ry Neny, inona koa ny didy jadona faharoa? Ny didy jadona faharoa dia ny fitiavan-tena te hitondra irery ka hanampatra fahefana tsy refesi-mandidy, ary amin'izany dia tonga ho azy ny fitiavan-tena hibodo irery ny harem-pirenena, fa izy irery no afaka hanondrana ireo harena an-kibon'ny tany sy ny isan-karazany e! Ohatra fotsiny izany fa sao tsy fantatrao. Ie, nefa dia misy tokoa izao ny demokrasia. Misy ve ny demokrasia ka anapoahana grenade lacrymogène ny maneho ny heviny? Eny fa na dia ny toerana voatokana amin'izany aza tsy hanaovana fivoriana. Hum, fanakorontanana ny fiainam-bahoaka ireny aminay e. Ary ianao manko niteny teo fa mamihana ireny harem-pirenena ny sasany ka dia lazaiko aminao fa nanao izany ny mpitondra teo aloha rehetra e. Fa ianao ve jamba sy marenina no tsy mahalala ny asa sy ny andohan'izy ireo e? Ary voafidim-bahoaka ara-dalàna anie izy ireo fa tsy nangalatra fahefana e! Tadidio tsara fa ireo taloha ange no nahitanao ny asanao e! Valio hoa raha tsy marina izany teniko izany. Ka sahala amin'ireny fangatahana asa rehetra ireny ko. Ka amin'izao tsy fanananao asa izao ary dia alefaso indray ny fangatahanao asa raha hahita an'izany ianao sa alefa any amin'ny orinasa matotoa? Hum, mbola ho avy izany fa aza manahy foana ianao Razafy a! Tsy hahita an'izany intsony ianao satria angamba telo taona sisa na roa no marimarina kokoa dia ho feno 60 taona ianao. Hum, aoka re ry izy roa a! Fa ty mba misy t-shirt avy amin'ny fikambananay a! Omeko an'i Neny ty t-shirt ty. Misaotra anao an!